Isan-kerinandro, betsaka amintsika no makany am-piangonana. Manokatra ny varavarana isika dia miditra, ary arabain'ny rahalahy sy ny ranabavy ao amin'i Kristy. Tena tiantsika izany, fa ankehitriny betsaka amintsika no tsy afaka mandeha. Dia ino ary no ataontsika? Mety haharitra roa herinandro fotsiny izany, na mihoatra. Mbola tsy haintsika, fa mino aho fa hahita karazana kristiana roa ianao. Andrei ny sasany hoe mikatona ny fiangonana dia ho kivy ary rehefa afaka kelikely a dia hanomboka mihamangatsika ny fiainany ara-panahy. Fa ny karazana kristiana hafa kosa ahita ny fiangonana hikatona ary na dia tiany aza ny mankany am-piangonana dia fantany fa tsy manakana azy hanakaiky an'ny tompo ny fikatona ny fiangonana. Misaotra an'Andriamanitra isika ny amin'ny toerana hahafahantsika mivory sy miankohoka aminy miaraka amin'ny rahalahy sy ranabava. Mahafinaritra izany, saingy aza mba mieritreritra hoe anaty fiangonana ihany no ahitana an'Andriamanitra, fa napetra ny ao anatiko sy ao anatinao ny fanahiny. Azontsika rehetra raisina io teny io a, na mikatona na misokatra ny fiangonana any amin'ny toerana misy ianao. Miteny amintsika Andriamanitra hoe zaho tsy handao anao mihitsy na hahafoy ianao akory. Midika zany fa tsy voatery hiditra ao am-piangonana aloha ianao vao ho afaka iresaka na hiankohoka aminy. Raha ny tena marina, tsy voatery handeha naiza naiza aloha ianao vao ho afaka hiaona amin'Andriamanitra ao. Koa maninona no manakana anao tsy hanakaiky azy ny fikatona ny fiangonana? Mino aho fa manararaotry ny zava-misy Satana amin'izao. Tiany hino ianao fa tsy afaka miresaka amin'Andriamanitra raha tsy makany am-piangonana? Tiany hino ianao a fa ho sahirana ara-panahy mandra-pisokatry ny fiangonana indray? Tsy zavatra no foroporoniko fotsiny ireo a, fa vava olombelona izany ny tenako rehefa nikatona ny fiangonana tamin'ny 2020 nandritra ny fihiboana. Misy ireo kristianina izay nianarefo ny finoana nandritra io fotoana io. Mamporisika anao aho hanao laharam-pahamehana ny fotoam-bavaka samy irery raha tsy te ho anisan'ireo kristianina ireo ianao. Nilaza i Jesosy fa tsy voatery hoe ho masony olona rehefa mivavaka, fa kosa rehefa mivavaka dia midira ao amin'ny efitranonao. Koa rehefa voarindrinao ny varavaranao dia mivavaha amin'ny rainao izay ao amin'ny mangingina, ary ny rainao izay mahita ao amin'ny mangingina no hamaly anao. Sao mba tian'Andriamanitra hanakaiky azy ianao mandritra ity fotoana ity? Sao mba tia ny hamaky baiboly bebe kokoa noho ny mahazatra ianao? Sao mba tia ny hampitomboina mihoatra ny mahazatra ny fotoana samy irery irahanao aminy? Te hampiasa izao fotoana izao i Satana hampihisatra ny fitomboanao ara-panahy. Fa raha ataonao laharam-pahamehana ny fifandraisanao amin'ny tompo dia mbola afaka mitombo tsara ianao mandritra izao fotoana izao. Ho an'ireo izay miara-miaina amin'ny mpino hafa ao an-tokantrano, dia mamporisika anareo aho hiara-hamaky baiboly, hiara-hivavaka sy hiankohoka, satria niteny Jesosy hoe fa na aiza no hiangonan'ny roa telo amin'ny anarako dia eo afovoany aho. Te hamparefo ny fifandraisanao amin'Andriamanitra i Satana mandritra izao fotoana izao, fa Andriamanitra kosa te hanamafy orina izany. Aza miandry ny fisokafan'ny fiangonana vo hanakaiky an'Andriamanitra, ary tadidio fa afaka miaona amin'Andriamanitra ianao na aiza misy ianao.